Te hametraka hafatra kely an'le rangahy be vatakorona be iny aho zany e. Le Harifidy Ramanandraibe. Ianao tena manao lainga tsara lahatra tsara mihitsy. Hita be mihitsy ianao hoe nandray vola. Dia hita be mihitsy ny olona manao commentaire anao fa mpiasa kelin-dry Fanirisoa. Izao fotsiny teneniko anao, iny Fanirisoa iny efa saiky tsy tao anaty lisitra ministre iny. Noho ny zavatra rehetra rehetra, noho ny ampamoaka rehetra rehetra misy. Fa ianao izao a, manasa ny maloto. Iny rehefa maloto iny dia maloto, izaho no miteny anao an'izany. Vehivavy tsy manjary. Satria nahoana? Ny abrogena izy satria tratra hoe Kofali Daya, navadiny tany Kofali Daya daholo ny fitoriana an-dRavatomanga tany Maurice. Fa ary ianao tonga dia lainga tsara lahatra be mihitsy. Izay tsy miraharaha loatra an'ilay lainga lahatra anao fa ilay vahoaka ampiasoinao no mampalahelo. Ianao mahazo miliara dia ilay vahoaka manaraka kely anao ery midokadoka ery eh zao iny zao iny. Grave be. Le manipulation ataonareo an'ilay vahoaka mihitsy no tena problème. Zany ny politika ao Madagasikara resa-bola, resa-bola, vola, vola. Dia tsisy zavatra manjary. Asa ahoana ny fiafaran'ny fiainanao io rangahy ty le Harifidy io, Ramanandraibe io. Ianao tena mi-s'intéresser loatra amin'ilay politika. Dia izay misy vola dia eo ianao, eo ianao. Eo ianao dia tsy tahotra tselatra dia hoe za hamoaka dossier dia atao lainga tsara lahatra be ilay izy lehilahy lehibe tsisy saina. Ianao tena lehilahy lehibe tsisy saina ianao. Izany ny fiainanao Madagasikara izany. Maninona ary izy no tadiavina? Maninona izy no tadiavina? Dia karamaina 50 millions, 50 mille, 50 millions d'ariary hoe hita maty na hita velona. Inona ny problème anareo? Hein? Supposer-tsika ary izany hoe tsy niraisiny le milliard an'le karana, le filatex sa iza izy teo. Dia niraisinareo izany le milliard an'le karana dia nasorinareo le IST. Any izany le izy. Nareo ihany anie no milaza ny tsy anontaniana e. Isaky ny miteny nareo an, amin'ny zavatra marina avoakanay dia nareo manao contre attaque an, mi-s'accu-, min'inona ity izy, mi-s'excuser, mi-s'excuser, c'est qui s'excuse s'accuse, zay foana ny anahy. Dia tratra foana nareo, tratra foana nareo à chaque fois, tsy ampy, tsy ampy hanaovanay an'ilay zavatra hoe inona no tena marina nareo. Supposez fotsiny ara hoa tsy nalainy ilay vola, dia nandray ilay vola nareo dia ni-annuler-nareo ilay milliard, ilay IST, IST an'ilay karana. Io nge tsotra kely e, zay. Zay ry Malagasy fa aza manaiky adaladalain'ny olona ohatrin'ireny tia vola. Izy no tia vola. Ny tsy tsapan'io rangahy io an, ny olona rova milliardaire, ny olona solelany milliardaire, dia izy no tratra farany eo amin'ny farany. Natao ihany ny tsy hiteny. Ho an'ilay olona tia mampiadiady, Zay tsy miasa saina ny fampediana. Zay efa impossible izany hanasaraka anay izany. Efa tsara tefy ny aty. Fiainana taloha tany reny avoakavoaka aty sady conversation privée. Fantatro hoe iza nanao an'ireny fa mifankahita izay aty andafy. Dia avy eo an, ireny conversation avoaka ireny tsy mitovy any an-dRaissa. Ny an-dRaissa mikasika ny an'ny firenena, tsy zakanareo. Raissa tonga dia nanao enregistrement mikasika ny firenena fa tsy enregistrement mikasika vie privée an'olona sy conversation privée an'olona. Izay maha mampamaivan-doha an'ilay ry Selo sy ry Miary Rama izany sy ry Rossy. Vendrana loatra. Iza ny hiady amin'ireny? Zay aloha tsy hiady izany e. Manongana foana izay hatramin'ny farany. Memezanay fotsiny. Natao ihany ny tsy hiteny fa tena ambany be loatra ilay fiatakenareo anay. Ambany be loatra ilay fiatakenareo anay. Tena hoe ambany e. Latsaka ambany ny foza orana. Sa foza orana mbola ambony ny toe-tsainareo? Tsy mahita valy intsony manko nareo dia izay ilay izy. Tohizanay foana ny anay ny tsy fitiavanay mafia dia tsy fitiavanay ny olona miaro mafia. Tohizako foana ny anah hatramin'ny farany, izaho tsy miala izany. Iny aho izao iny avy niasa tsara mihitsy aho iny. Avy niasa iny dia andeha hamonjy famille asa hafa indray aho io ah. Mirava amin'ny 9 alina. Izany ny fiainana aty andafy. Eh dia hoe io chômeur, io tsy miasa. Izany dia tena tsisy atao, tsisy atao. Dia misy an'ilay hoe mankaleo be koa ity vehivavy ity. Nareo ihany no mampaleo an'ny tenanareo. Sariko ao anaty page ao zarazarainareo partout dia nareo ihany leo mijery anah partout amin'ny Facebook-nareo ny hadalanareo. Mbola plus n'izany koa nareo mbola hoe inona ity sa? Mbola miditra ao anaty page-ko ihany koa nareo mbola miteny an'ilay izy dia miditra ao anaty MP koa nareo miteny amin'ilay story hoe mankaleo. Za tena tsy mahita olona vendrana fa ilay gasy manao an'izany tena doto faisana mihitsy. Sady mandany fotoana ho an'ny tenany no manome fotoana ho anahy no mandany crédit. Zay ilay problème anareo. Alainareo ilay sary dia modifier-nareo à gauche à droite miaraka amin'ny commentaire misy teny ratsy. Za angaha menatra izany? Za tsy menatra izany satria za tsy velomin'iza n'iza. Za tsy velomina mafia. Za velomin'ny tenako za. Za tsy menatra izany. Nareo manao aferana volamena no tokony ho menatra fa tsy za koa mivelona amin'ny herim-poko hoe botom-bazaha ambaninareo botom-bazaha lava. Za aloha fière botom-bazaha e, fa tsy botina gasy lomorona ohatranareo. Iza koa no andeha hanaiko botina gasy? Miala tsiny aho fa tena zay mihitsy. Tena mampiomehy be. Tsy manana argument intsony nareo hi-contreavana anahy sy hi-contreavana anay mpanohatra anareo aty ry Pasitera, ry Cynthia, ry iza koa. Tsy manana intsony. Dia zay sisa mba herinareo. Mandeha manaratsy no modifier sarin'olona dia manalanala ohatran'ny hoe genre manala nareo nefa nareo marary fo be. Fa zay no teneniko anareo zay hoa zay miteny rehetra hoe io Fanirisoa miverina ministre à la dernière minute iny fa saiky nitomany. Jereo tsara ny izy miverina miditra tao amin'ilay teo an-dapa tamin'iny fa milongolongo ohatran'ny akoho voakapoka. Fa la dernière minute iny satria misy zavatra fenina ao. Fa za tsy miala eto aho. Dia rehefa tsy te hijery anahy intsony aho dia afa-po ihany koa ny na mandehana mamono tena. Izay no zavatra tsara indrindra. Zay. Dia le be vatakorona le ihany fidy hoa. Raha manandray be. Petraho tsara ianao. Mpandainga velona lehilahy lehibe mpandainga tsy menatra akory. Basy vava ohatran'ny ino dia mpandainga velona dia mibasy vava dia amin'izay dia mino ny olona. Tsisy ilaina anazy.